Salama mpanao gazety. Ny antony namoriako anareo jiabijiaby rehetrarehetra nareo mpanao gazety rehetrarehetra zany, fisaorana an'i Big MJ ni-invité an'i Samuel amin'ny anniversaire-ny. Ny anniversaire-ny zany amin'ny 21 octobre. Aia? Any amin'ny Josh Pub. Avy avy eo? Ah, efa mitokana ao ny bedo avy eo, efa mipetsapetsaka fa hiaran'i Samuel Antananarivo. Ah, reo andeha fi malaky tsy ho ela zany. Maresaka aza zay. Ha! Maresaka tsy vitavita aho. Ny asakasakan'ireo mpanao gazety tsy hanaraka an'i Samuel dia mangataka antsika rehetrarehetra zany hanao akanjo foty amin'ny anniversaire-n'i Big MJ. Le miavy maro tsika fa Samuel tsonga amin'io. Ah, spectacle tsy vitavita io. Tsika na ny mpanakato na ny retraretra zany avy zany amin'ny anniversaire fa raha resaka io ho tonga avy, ho tonga avy ny akama vandy Samuel. Yakama vandy. Yakama vandy!